Tapa-porohana Production manolotra ho anao. Rabona. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Ho velomin'i Ralala, Tapa-porohana, Nzaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa sy Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Anio no andro fahaefatra. Fa hono hoa e, mba azoko iangaviana ve aloha ingahy Rabony ity e? Aa, ataoko mihitsy raha vitako ka! Hanararaotra hivily any amin'ny olona aho aloha fa mba eto any an-tanàna anie ity fiara ity e! Ilaina mainka mantsy ireto entana ireto ka mba iangaviako se! Ilaina farafahatarany aho amin'ny 6 hariva nefa izao efa amin'ny 5. Raha avy any an-trano mantsy vao mankany aminy dia sao dia tsy ho tratrako intsony ilay olona ko. Mandeha tapoka any amin'ny faritra manko izy ka te hanararaotra an'se aho. Za ko nefa za ko nefa mety ho taraikiraiky any mandritra ny ora 2 na 3. Saika rahampitso mihitsy aho vao ho any nefa ah eh zarako azy se eto ko. Tena ilaina ihany ny fahaizan-javatra ry dada a! Soa fa mahay mamily tsara. Ilaina mihitsy fa tsy ihany izany akory ny fahaizan-javatra eo amin'ny fiainana ry se a! Tokony mba hampiasa an'izany fahaizana izany ny olona mba hampandroso ny fiainany. Tsy very mandeha mantsy ny manam-pahaizana sy fahalalana eo amin'ny fiainana. Hum. Ie ka dia matoky an'i se Rabona amin'ireto zavatra an-tapitrisany ireto a! Ie, mahazo matoky ianao ry dada. Hay, eo, eo, eo. Etsy aloha etsy ihany no dimbiasin'i se fa tsy lavitra eo ilay trano atoniko. Hum, indro misy fanomezana kely ho an'i se. Ie, misaotra indrindra ry dada, misaotra. Ndeha mba re jus amin'ny tavoahangy ireny indray ny zezi-tiavana amin'ity daba kely vaovao ity aloha fa tsy. Nefa sao dia lazain-dralahy fa pelaka eo aho raha hitany amin'izany. Tsy maintsy hiserana eny amin-dry zalahy mantsy aho fa te handraraka ny ivin-dry zalahiko. Aa, aleo rangahy labiera sy ilay tonga dia mamamo ireny no vidiana. Raha tsy izany mantsy tsy hitan-dry zalahy hoe deba ny bandy fa misy hividianana toaka. Lasa izao. Mody tsy mahita ve ry Lepoly a? Aleo aloha ajanona ny daba fa miandry an'izay mily reto. Zay. Hay ve Mese Rabona ihany ty e! Ee. Dray zany ady dany gokan'ny lelabera ray tavangy. Ah! Fa mba fiaran'iza re zao ty isehoan'ny milay ty e? Sa kosa azy? Iza tokoa moa no mahita fa sao dia mody mitapy fotsiny ty fa ny tena tompon'ny harena kosa any ho any e? Nefa toa tsy mampino ka. Fa tsy hiakatra ve lah fa toa manara-maso fotsiny ny tavoahangiko miakatra sy midina eto e? Ary aiza no mba anjaranay amin'izany labiera be izany e? Ah, ty ny an'lah e! Za angamba manadino akama izany. Reo mbola hisy daholo. Hafa ihany hoa zany Messi Rabony zany. Misaotra e! Ary ahoana ity fiara vaovao ity? Taiza tsiko tony e! Ndeha hanatitra an'ireto sakafom-biby zezika ataony ireto aho aloha. Zany? Ary mihetsika mihitsy izany a! Hita mihitsy hoe olona nianatra. Lazaiko amin'lah fa zezika sy sakafom-biby an-taoniny isan-kerinandro no tsy maintsy vidiako. Hamatsiako ny fiompiako sy ny famboleko. Kisoa, ombivavy be ronono, akoho fakana nofo sy mpanatody lava, akoho amam-borona ampitomboana taranaka sy ny sisa e! Zany ny ompiako zany. Dia izao koa, velaran-tany ana hektara maro koa no misy fambolena isan-karazany. Tsy araka mihitsy ange ny fikarakarana azy fa tsy maintsy manakarama olona mihitsy aho e! Zany e! Hum. Te hijery an'izany fiharianao izany aho Mese Raboana a! Ka rahoviana aho no entinao mijery an'izany? Humm, tsy androany aloha fa mbola sahirana aho e! Mbola entiko any foana lah fa za taitra e! Amin'izay koa elah ampianarina mihary. Sao dia tokony hajanona amin'izay ity fisotroana ity Mese Raboana fa efa mahazoazo kely ange ianao izany e! Aa ka. Mbola hitondra fiara mantsy ianao a! Taiz taiz, calme elah, calme elah! Ty haintsika na ny kipy Aleo ary e! angamba andeha amin'izay fa efa ho hariva ihany izany andro izany k'no tsy maninona entiko ireto? Eh, ento e! Ohatra e, angaha tsy hijery an'le feriko indray nga elah? Aleo amin'ny manaraka e! Sao mba misy goûter kely any fa zéro manatody ny bandiko! Mba avoty e! Zle tiako letsy Iny e, iny ny 25 000 dia lasa elah mandeha any fa tsy. Eh, misaotra e, misaotra. Mazotoa ary dia soavadia e! Hanao ankizy-dany le rangahy ty fa efa tsy mahazaka tena tsony. Any elah Raboana fa tsy hiara-maty amin'lah any kosa aho e! Fa mba lasa aiza retsy ity Rabona amin'izao andro efa valo ora alina izao a? Tsy fanaony izao. Raha za dia tsy misy tokony hiasako saina amin'iny na dia segondra iray aza. Mba ny hafa ahay. Tsarovy fa vadiko foana iny ka nahoana no tsy iasako saina? Za aloha dia tsy misy antony manokana loatra hoe ilako azy eo amin'ny fiainako e. Anarany fotsiny fa sady tsy mampiditra na voam-bary iray aza no tsy mba mananatra. Na izany kosa aza tokony tsy hanao fo lentika aminy ndry. Rain-dry foana iny na anarany fotsiny aza. Tsy tokony hilazana eo imasony ndry sao hiteraka olana eo aminareo izany. Izao olana eo amin'ny toaka izao aza efa tsy hita intsony izay hanaovana azy. Mainka fa asiana olana hafa indray. Humm! Dia mba inona ara hono ny eritreriny amin'izao tsy fodiana an-trano izao e? Indrindra moa fa ity fimamoan-dafy ity. Tato ho ato kosa aloha dia toa mba tsy mamo matetika fa asa na efa goaka tanteraka ny paosiny na ahoana? Ah! Asa izay any an-tsainy retsy a! Ny fantatro dia ireto jiolahimboto namany ireto no tena mambotry azy. Lehilahy lehibe efa 40 taona mahery ve dia manaiky tsetsefin'ireto tanora tsy maherin'ny 20 taona ireto akory? Efa gaigy mihitsy. Ny hadedahany ny azy no mahafaty azy e! Miseho ho mpiantoka foana rehefa misotro. Mahagaga koa fa nifindran'ny aretin-dRaboana amin'ity manjeny andro lava ity. Aizako, sady tsy mianatra no tsy misy miasa ireto izy. Ry le Paoly izany efa lahy be iny mbola mitokona ao amin'ny ray aman-dreniny ao foana. Ny reniny efa mitotototo etsy sy eroa mbola ianteherany ihany. Tsy fantany koa ve fa misy ampitso miandry azy ka inona ny hitsenany ny ampitsony? Fa ny mahagaga koa dia mahita sigara sy toaka foana izy ireo na dia tsy manana loharam-bola aza. Hum, tsara mpiatoka kosa angamba. Hum, rehefa tsy manana Raboana dia mangalatra eny rehetra eny ngamba reniko. Izany eo ihany fa nankaiza ary ity vadiko e? Hum, aza miasa saina amin'izany hoa Neny fa tsy aiza izy akory fa any amin'ny namany any na any an-tatatra any. Miverina eo foana izy rahampitso. Saingy azoko antoka fa tsy hitondra na dia voam-bary iray aza. Allô? Fa misy inona no miantso amin'ity andro efa alina be tsy mandry ny andro maraina e? Ie, misy antony goavana tokoa matoa miantso ry Melitine a! Ao miara-boana sa lasa aiza? Fa ahoana? Mbola tsy ato izy? Zahay koa aza ato sasa-miandry azy. Ie ka, zay ihany ka! Rampitso miresaka! Soavalinareo mianaka! Fa misy inona momba an-dRaboana fantatr'i Dada ary? Hum, mety hitan'i Mamy be angamba dia latsainy hoe mba tonga ao an-trano ihany ve sa tsia. Afa-baraka an'ingahy Rabesoana aho marina. Tsy tafandry tato anaty fiara aho rehefa tsy nahatondra intsony. Tena izay mihitsy no tadidiko tsara ka. Iray kilometatra tsy hidirana ny tanàna ity misy ahy ity ngamba. Soa fa tsy nisy nipika aloha ny entana rehetra tato araka ny fitsirihana nataoko teo a. Zara koa aza tsy nanao ankizy dahy tany. Ah, aleo mankany Andrabesoana haingana dia mbola tsy vaky ny masoandro ka. Inona re ny hiandry ahy any e? Aleo tonga dia velomina haingana ny fiara dia mandeha. Sendran'ny olona tsotra ianao Rabonako mifalia, raha olon-kafa izany angamba efa nigadra ianao. Tsy ko ratsy tany tsy misy lalàna izy toy ko hoe gadragadraina fahatany. Angaha moa ny entany nisy mipika na iray aza e? Inona ny hanagadragadrana ahy amin'izany? Tsy efa fialonana? Fialonana? Inona koa ny ialonan'ny olona amin'izay tsy kitay tsy vary maina? Drais. Andramo fa mbola tsy hitanareo izany fonja izany e! Ary dada koa aloha no diso e! Efa hita fa tranon-toaka mbola te hierana ihany. Ka za nge tsy mamo ny hitany de zay no niangaviany ahy e! Za nge efa tsy nety fa izy no niangavy toy ireny nilelaka ny faladiako no nandona ny foko e! Mafy ange rehefa ilain'ny olona e! Tena mafy! Tiako ery ny mahatsapa fa misy ilain'ny olona aty amiko. Saika very Rabesoana sy ny camionnette-ny raha tsy tojo ny lehilahy tsara fanahy. Dia tsy menatra akory ve ianao rangahy ty hoe efa anti-dahy iny aza mbola mahavita mihary Nefa ny tanora ao anatin'ny hery tsy manana na dia pneu iray aza. Tapa-porohana Production nanolotra ho anao teo. Rabona. Tantara mitohy, nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin-dRalala, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.